Faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy ny tenako androany dia ho ampitombonao aminao indray nefa fenoan'ny fanamasina mba ahafahanao ambinina sy hotahina amin'ny zavatra rehetrarehetra. Androany te hitodika manokana amin'ireo olona izay matsiako tena hoe voahilika, amin'ireo olona izay mieritreritra ny tenany hoe tsisy miraharaha, amin'ireo olona izay ohatran'ny miechoue foana amin'ny fiainany dia tsy hainy hoe ahoana ihany ary, aiza ihany ary ny lalana, aiza ihany ary ilay mazava, aiza ihany ary no ivoahana ary mbola misy hoavy mamirapiratra avy amin'ny fiainako. Androany te hitodika aminao satria ao aminao mihitsy ilay zavatra. Andriamanitra miteny hoe aza matahotra izy fa za momba anao ary aza mierikerika foana fizaon'Andriamanitra ao. Dia mbola ampily izy any amin'ny bokin'ny Jeremia toko voalohany any ao amin'ny voalohan'ny rehetrarehetra ao dia miteny izy hoe fa fonom-bola tsy teraka ianao izy, fonom-bola tsy nitorotoroana, fonom-bola tsy noforonina tany an-kibon'ny dada sy neny dia efa fantatro, efa nohamasiniko, efa zavatra nohavahako, efa zavatra be dia be ny teneniny ao. Androany rehefa teo am-piasana dia tonga saina amina zavatra anankiray dia tiako zaraina aminao zao ilay izy. Hitanao, ny asako dia designer dia manao conception ana trano zany dia designer an'ilay trano eo zany dia imagineko le projet tiako atao, le zavatra tiako réalisena, tiako concrétisena dia ao amin'ny manginginao amiko dia alaiko sary an-tsaina le zavatra, efa projetevako ato ilay izy dia fantatro hoe ohatry ny ahoana io rehefa vita. Rehefa vitako ny dessin zany ka valide ilay izy dia manomboka amin'izay ny travaux anay dia mandavaka izay, managoaka tany izay, mikapoka vato izay, mandrodana zay raha zavatra efa existant ilay izy, arodana tanteraka mihitsy aloha dia verenana hatsangana hatrany amin'ny fotony. Tiako tenenina aminao dia izao, Andriamanitra koa ohatr'izay aminao, mbola tsy nisy akory zasy ianao dia efa miforoforony tao anatin'ny saina ianao, efa natao conception ianao dia hitany tao anatin'ny saina fa succès ianao, réussite ianao ary zavatra feno voninahitra ianao sy feno fahatsarana dia nanomboka nasehony amin'izay, manifesteny amin'izay ianao dia nisy. Rehefa tonga tetỳ tany amin'izay ianao tsy conditionné ny zavatra be dia be iainanao androany ny destiné anao sy ny zavatra rehetrarehetra efa programmen'Andriamanitra ho an'ny fiainanao. Tsy hoe mandalo ady ianao androany, tsy hoe enjehany ianao androany, tsy hoe ohatrany tsy mahomby daholo izay rehetrarehetra ataonao, tsy hoe ohatrany tsy mamokatra daholo izay rehetrarehetra nandraindrainao, tsy hoe ohatrany diso fanantenana ianao, tsy ohatrany matsiaro tena abandonné ianao, ohatrany nahilika dia mieritreritra ianao hoe ohatrany tsisy hoavy intsony ianao. Androany te hiteny aminao hoe diso izany fahatsapanao zany fa ny hoavinao dia efa niforonon'Andriamanitra tao amin'ny laboratoirany ary efa réussite ianao matoa navoaka ny tetỳ tany, tsy conditionné ny zavatra iainanao androany zany mitohy amin'ny fiainanao fa mifamatotra tanteraka amin'ny relation anao Andriamanitra, amin'ny relation anao sy Andriamanitra, mifamatotra tanteraka amin'ny fifandraisanao sy Andriamanitra ary mifamatotra tanteraka koa amin'ny fatokisanao an'Andriamanitra. Rehefa mandeha chantier anay dia tsy afaka manondro sary anao moa za malheureusement satria tsy afaka manao montage kely atao fa rehefa mandeha chantier zany ianao dia potipotina briky, taitaina ciment, hazohazo eran'ny tanàna, miparitadritaka, tsisy endriny sady foana, tena zavatra tsisy dikany no hitanao eo fa zay namorona azy mahafantatra ohatry ny ahoana io rehefa vita ka tsy maninona izay hevitry ny hafa, tsy maninona izay hevitry ny mpandalo, tsy maninona izay hevitry ny tsy nanao an'ilay projet fa mifantatra dia hoe rehefa amin'ny fotoana io vita dia wow foana ny anaran'io. Afaka misy zavatra tsy mety eo dia arodanay, afaka misy zavatra tsy mahitsy eo dia ahintsinay. Raha ohatra ka mila gamaina be na mila rodanina be, tsy misalasala izay mampiasa ny zavatra rehetrarehetra mba hanananay zavatra parfait rehefa avy eo. Afaka miteny izay tiany tenenina ozy izy zay rehetrarehetra mandalo eo amin'ny chantier anay ohatra, zay rehetrarehetra mahita hoe dain zao maloto patati patata fa te hiteny fotsiny hoe calme fotsiny fa mbola en cours na travaux io, calme fotsiny fa mbola miasa zay fa amin'ny fotoana io vitanay dia hiteny ianao hoe wow enjana be izany, wow izany fahatsarana, wow mampite hipetraka. Ohatr'izay io fiainanao io. Avy aloha hiteny izay te hiteny rehetrarehetra aminao, aza kivy fotsiny ianao miantehatra amin'ny Jesosy fa rehefa Jesosy mandray an'io fiainanao io dia tsy maintsy hivoaka amin'ny voninahitra io, tsy maintsy hivoaka amin'ny fahatsarana foana io. Ninona lalovanao androany ohatry ny chantier anankiray, ohatry ny trano anankiray mbola tsy vita ianao ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza fa nanohatra nasianao amin'ny trano noarina amboarin'Andriamanitra. Dikan'izay rehefa trano amboarintsika dia misy zavatra mila intsy ao, misy zavatra mila ongotanao, misy zavatra mila letika mafy ao, misy zavatra mila karakaraina, misy zavatra mila
tefitefenao ary misy zavatra mila finisiavanao, misy zavatra asiana fahatsarana amin'ny farany ka tsy ny hevitry ny olona zay mitsara anao androany na manilonilika anao androany na ohatry ny ny zavatra rehetrarehetra entrepreneuavanao zay ohatry ny mieshoe ny zava-dehibe fa ny zava-dehibe dia zao en cours na travaux eo amin'ny fiainanao Andriamanitra fa ny finalité anao dia tsy maintsy voninahitra, finalité anao dia tsy maintsy fahatsarana, finalité anao dia tsy maintsy fahalebiazana ary apiaiky tahaka ny masoandro zay mipotsaka io izy ny tenin'Andriamanitra ka na mikipy ara ny fahavalonao na mikipy ara ny mpanenjika anao na mikipy ara ny zavatra rehetrarehetra dia fatany foana fa misy hazavana zany ary misy hafanana zany, misy masoandro zany satria tsy afaka fenina zany. Dia ohatr'izay ny fiainanao io avelao amboarin'Andriamanitra, avelao entin'Andriamanitra, avelao karakarain'Andriamanitra fa izy alohan'ny mbola tsy nisy akory ianao dia efa nafantatra ohatrotry ny ahoana ny efaranao, ohatrotry ny ahoana ianao, ohatrotry ny ahoana ny fahatsaran'ny fiainanao ary ohatrotry ny ahoana ny fandresenao fa voninahitra makany voninahitra io fiainanao io fa meteza hiantehatra amin'Andriamanitra ianao fa ainy mamoaka anao. Mbola eo am-panamboarana izy aza-kivy raha misy zavatra mbola mikorotana, aza-kivy raha misy zavatra mbola tsy azonao loatra hoe ohatrotry ny ahoana, mbola aza-kivy raha misy zavatra tsy mifanaraka loatra amin'ny sitraponao fa ny tamin'Andriamanitra dia tsy maintsy hanao zavatra parfait izy ho an'ny fiainanao. Dia misaotra ny Tompo fa afaka mba nandray kely ianao androany. Amen.